Kolo FM manolotra ho anao Lapan'i Bezaly. Tantara nosoratan'i Axiel. Hovelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. An, eny ary Faniry a. Dia tena vonona hipetraka aty aminay izany ianao an? An? Eny ry Dadafara a. Tsy arak'i Dada tsy neny intsony ny fanifakotrana aty an-drenivohitra ko. Nefa sao dia hanelingelina anareo mianaka aloha ny fipetrahako aty e. Aotra. Fa angaha izay raha nikopaka tonga namana vao mavomavo ry Faniry a? Zanak'anabaviko nge ianao e. Hum, dia za ranay mianaka aza misy anao hiara-monina aminay ko. Zany a? Ah, dia misaotra anareo mandray ahy re ry Dadafara. Ah, tsisy isaorana re izany ry Faniry fa hum, dia manahoana aloha ny fianakaviana any ambanivohitra rehetra any e? Salama tsara ry zareo fa mampamangy anareo mianaka hono Dada sy Neny. Ay kosa, tsara izany fa misaotra anao aloha nitondra ny hafatra e. Tsy hafatra ihany ka, nampitondra voan-dalana kely ho anareo koa ry zareo. Otry, Voan-dalana inona izany ry Faniry a? Tsaramaso sy voanjo re a! Oay! Dia ketapotsy vao namboarin'i Neny talohan'ny niakarako aty. Ay! Andraso ange e! Reto, reto izao ilay izy. Reto e! Oay Faniry ô! Tena tiako sady tena efa ela tokoa aloha no tsy nihinana ketapotsy e! Izany? Aa, misaotra betsaka re tsy nitondra an'ireto vokatry ny tany ireto a! Aie, Dadafara koa! Marina izany ko! Dry, Hay ve misy vahiny ato e? Manao ahoana Faniry? Salama tsara akia ry Prisca a! Ndry manahoana? Ah, zao akia, ça va be. Hum, ka nahazo namana ndry nge ry Prisca e! Tonga hipetraka ato amintsika araka efa nolazaiko an-dry Faniry e! Izany tokoa ve akia ry Faniry? Eny akia! Hay ve? Fa fianarana inona moa ilay ataon-dry eny amin'ny oniversite? Malagasy akia! Taona fahefatra aho izao. Malagasy hoe? Ie. Tsy aleo ve ki mba zavatra hafa? Izany ve ki hahatongavana any an-dafy? Ahoana moa tsy hahatonga any an-dafy raha ilaina e? Ary ny fanomanan-dry amin'ny bacc manahoana? Mandeha tsara. Sady tsy maintsy afaka bacc akia za amin'ity ah. Tsara izany fa mazotoa akia. Hum, dia faly mandray anao ato aminay izay ry Faniry e. Dia any ambony rihana daholo moa izany tsika no matory e. Fa ianao sy Prisca izany no miray efitrano an. Malalaka tsara ao aminy ao sady efa misy fandriana sy latabatra azonao ampiasaina ihany koa e. Fa maninona ry papa raha ao amin'ny efitranon'i Zephine izy mipetraka ka? Ry Prisca, ndry ve adala e! I Zephine anie ka mbola hiverina hiasa trano ato amintsika e! Lasa namangy an-dreniny tsy salama any ambanivohitra fotsiny izy. Shh! Le Dieu! Shh! Hanelingelina anah ao amin'ny chambre-ko ao indray ity Faniry Faniry ity ka! Isak'alina anefa izaho sy Carlo mba miresaka amin'ny Facebook na mifampiantso an-telefaonina. O ry Prisca a! Henondrio ve izany teniko izany sa inona no mahavaliana an-drio e? Henoko re ry Papa a! Fa inona aloha izany fofona ohatran'ny masiso be izany e? Fofon'ireto ketapotsy nentin'i Faniry ireto izany ka! Bonoka mantsy no nanamboarana an'itony saingy mahatsiro be a! Anandrana kely ndry, ao, anandrana. Berk! Ataoko inona koa izany zavatra masiso be izany? Fa ny camembert sy fromage fihinan-dry ve mba manitra aloha e? Ha! Tony ihany tsy hafozako nandranabavy reninareo ny ange ry Faniry e! Ah, andeha ampio izy ry Prisca hampiakatra ny entana any an'efitranonareo any e! Fa nga mbola hiari-tory hianatra nga ndry ry Faniry? Ee, mbola hamita devoir kely aho vao hatory. Ary ndry angaha tsy misy lesona na devoir? Toa milalao telefaonina eo am-pandriana fotsiny. Tsy idiran-dry izay ataoko fa aza atao ela be ny fianaran-dry. An? Tsy atao ela ahoana akory Prisca a! Ka ny prise-n'io courant eo an-doham-pandriana io mbola hitsofohan'ny veilleuse ianaran-driko. Fa inona ilan-dry prise? Oh là là a! Chut! Mandreraka koa miresaka amin-dry ity ka! Mila mi-charge telephone fa leo baty nefa ny prise ny courant miasa amin'ny veilleuse ianaran-dry io. Ao ary raha hi-charge telephone eto ndry e! Ny jiron'ny efitranontsika izany no arehitra aloha. Non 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 non! Aza arehatry ndry io ampoule ambony io fa tsy zakan'ny masoko ny hazavany a! Ataovy haingana fotsiny ny fianaran-dry fa mila prise a! Ataoko haingana ahoana akia? Mbola hanao famitahan-desona koa nge aho dia mety amin'ny 10 alina mahery vao hatory e! Le ty e! Shh! Tena tsy milay kosa rangahy zany ah! Ny fivavahana nataon-dry teo efa mila ho une heure mihitsy. Dia izao koa ndry dia mbola mila mianatra ela be amin'io veilleuse io. Nefa izaho mila prise. Andeha any ndry maka veilleuse chargeable any amin'i papa any fa ilaiko io prise io. Ka tsy hanelingelina an'i Dadafara efa matory ve aho raha hakany aminy e? Ary izy koa aza tendry an'izany Dadafara Dadafara ndry izany. Fiantso Ntaolo be tsy. Hum, fa fiantso Ntaolo be ahoana koa ry Prisca a? Teny old be izany dia tsy tiako. Hum, dray. Dia ahoana ary no tokony hiantsoako an'i Dadafara raha izany e? Ataovy hoe tonton fa ndry koa ve dia atoro an'izany e? Eny ary e, ao fa tonton indray izany no iantsoako azy. Dia izao koa an! Hum. Tsy ilaiko ndry manonofy miteny rehefa amin'ny alina fa mi-deranger ny torimasoko. Hum, fa angaha za manonofy miteny amin'ny alina? Hitako. Za efa matory tsara iny no taitra tampoka mahare an-dry miteniteny be eo. Izany ve ki? Ka tsy haiko ange fa tena manofy ratsy be foana isak'alina izao e! Manofy ratsy ahoana koa? Hitan-dry e! Manofy mahita olona mainty sady mena maso be foana hoa za. Miditra matetika ato amin'ity efitranontsika ity ilay izy dia manantona ny fandriako ary manindry ahy. Ka inona akia ny antony ivavahan-dry isak'alina alohan'ny matory raha izany a? Ah, tsy haiko e. Fa sao dia misy zavatra hafahafa akia ato an-trano ato a. Dia izany no mahatonga ny manofy ratsy isak'alina. Maninona tsara? Izany ko. Tsy misy zavatra hafahafa izany ato fa ndry mihitsy no mety narahan-dolo na ody gasy avy tany aminareo tany. Mba manara-po amin'ny Facebook indray aloha izany za sy Carlo fa matory be kiala faniry. Ese aho ery Carlo e! Tena love be amiko ny sady potika be mihitsy. Tsy hamelako koa aloha ialahy raha tsy hanahy 100% e! Aiza intsony any hahita bandy beau gosse be sady zanaka deba be ohatran'ireny. Oay, inona indray hono izany MP alefany aty izany? Chérie a, te hiantso an-dry vetivety akia za fa manina an-dry a. Ntsoo, andraso asaiko miantso ny adala fa tsy blème izany. Eny lesy a, afaka miantso ahy elah raha te hiantso. Zay. Sady efa silencieux koa ny phone-ko fa aleo endrasana ny antsony. Hein, ito koa fa miantso. Hum. Allô? Ahoana lesy a? Manina be anah hoe elah? Mitovy izany tsika ko. Ahoana? Eny hoa chérie a! Hiaraka foana hoa tsika amin'ny anniversaire-ko fa aza manahy. Jesosy ô! Ampio aho! Ampio aho Jesosy a! Jesosy ô! Maninona hozy izy elah? Ampio aho Jesosy a! Shii, le cousine-ko avy any ambanivohitra indray lesy za manonofy miteny tsy ankiato izany a! Jesosy ô! Mila anao anie aho e! Mila anao aho za Jesosy a! Letsy e! Mila anao aho! Tena mana merde mihitsy ity sipa ity fa tapaho aloha ny antson'ny lahy chérie a! Mila anao aho e! Mialà any ianao e! Miala hoa! Oh ry Faniry a! Faniry! Faniry! Tsy mahay mihitsy ve ndry raha tsy miantsoantso ohatran'izao foana isak'alina e! Hum? Ouais. Fa angaha nanonofy ny teny indray aho? Hita fa miantsoantso ohatran'ireny adala ireny. Jesoa. Mahasosotra mihitsy. Hiteny amin'i papa mihitsy aho raha maraina dia ao amin'ny efitra kely eo ambany tohatra ao ndry no matory. Leo be aho fa tsy misy adalain-dry lava izao eto. Fa ahoana koa izany ianao miantsoantso isak'alina izany ry Faniry a? Hum, sao dia mba voan'ody ary ianao ity ka tsy misy ianaran-janako amin'ny alina ka. Manomana baka ange izy io e! Hita ho ary papa. Asa re ry tonton fa tsy fombako mihitsy ny manonofy miantsoantso ohatran'io rehefa matory a. Raha ny hevitro aloha an, dia aleo izay misaraka chambre ry papa fa tsy lasa intsony an. Hum, fomban-javatra mandalo ihany ny manonofy miteny ry Prisca fa aza dia sarotiny ohatr'izany koa ndry a! Sady efitrano aiza koa izao no tadiavin-dry hatorian'i Faniry io ka? Hein? Ny efitra iray atsy ambadika mbola ipetrahan'i Zefina rehefa tonga izy. Le efitra kely fitoerana entana ao ambany tohatra ao ry papa mbola azony atoriana. Ry Prisca, rahavavinao tsy omby kibo aminao ve dia ampatoriana any ambany tohatra ka, an? Tsy maninona fa aleo ary aho hifindra ao ambany tohatra raha manahirana an'i Prisca e. Amin'ny fomba ahoana moa no hampatoriako anao any ambanin'ny tohatra ry Faniry a? Dry, fa fiaran'iza koa izany tonga vao maraina ao an-tokotany izany? Mba tazano eo am-baravarankely eo hoe ry Prisca azafady e. Andraso e! I Josy mpiara-miasa aminareo io tazako eo io ry papa a! I, a, i, Josy hoe? Misy miaraka aminy ve? Hum, izy ireo ireo mivoaka amin'ny quat-quatre fitondrana io fa inona koa mahataitaitra anareo eo e? Aa mahaiza mifanaraka eo aloha nareo mirahavavy fa andeha hampandroso an'i Josoa e. Efa nampaneno sonnerie izy izany ko. Ah, aiza izany ry Basile? Salama ve nareo ato e? Ah, ah, salama tsara fa mandrosoa letsy e, mandrosoa. Eh, handroso tokoa moa izany ko. Hum, mipetrapetra dia inona aloha ny vaovao e? Ka tsy efa fantatr'elah ny aton-diako matoa tonga vao maraina ohatran'izao. Eny e, saingy tiako ho fantatr'elah fa mbola sahiran-tsaina amin'i Odile vadiko letsy ah! Dia tsy afaka mamonjy ny fivorian'ny fikambanantsika aho ato ato. Any Inde ange ity Odile no miditra hopitaly fa tsy eto Madagasikara e! Hein? Kanefa inefatra elah izao no tsy mipoitra intsony tamin'ny fivoriantsika. Dia noho izany dia naniraka ahy Bezalia mba hitaky ny trosany e! Fa hodian'i la fanina hony. Aa tsy mody fanina lesy fa tena sahirana a! Elah moa célibataire ka tsy mahatakatra an'izany ko! Mbôla ho fantatr'elah zany hoe sahirana zany! Fa ahoana aloha ry Basile? Vola ve sa inona no manahiran-tsaina an'lah eh? Za hono nampiditra an'lah tao amin'ny fikambanantsika ary tsy misy tsy azon'lah na vola na trano na fiara. Eny e, tsy laviko ange letsy zany ry Joso e! Hein, kanefa dia modian'lah tsy fantatra ny tambin'ny harena nomen'i Bezalia an'lah. Tsarovy fa tsy ho toy izao elah raha tsy i Bezalia lehibe antsika. Ka mbola sahiran-tsaina amin'ny fanoloana ny fon'ny vadiko any Inde ange hoa letsy aho e! Lany mantsy ny fo plastika amin'ny hopitaly misy azy any dia mbola miandry keliko. Nefa koa ny hofan'ny efitry ny hopitaly misy azy ange ity mitomboka isan'andro e! Ô ry Basile, tsy misy dikany amin'ny fikambanantsika mamany olan'lahy e! Inona no tsy vitan'i Bezalia fa efa ho haingana fotsiny ny tambin-karena azon'lah dia mivaha ny olan'lah. Hum, ka mbola sahiran-tsaina amin'ny vadiko aho lesy ry Joso a! Ah, aza be fangatahana andro ry Basile. Efa tezitra amin'lah ange Bezalia matoa maniraka haka aty e! Rehefa tsy hanefa ny trosany ialahy a, dia miala tsiny fa esorina amin'lah daholo hono ny harena nomena an'lah. Sady efa nomeny aty ny fanaovana azy. Ah, Oka moa letsy ry Joso a! Oka letsy a! Dia ataovy mampamangy ary ny harena sy ny fananan'lah rehetra voaangona hatramin'izay e! Ary na i Odile vadin'lah aza dia ho very faty any Inde any fa tsy ho tafody eto intsony. Aa, mifona letsy fa aza atao an'izany ry Joso a! Mifona marina e! Zao letsy a! Lazao aloha Bezalia fa hanao fomba fialan-tsiny aminy aho noho ny fahataran'ny fanefako ny trosany e! Hum, eny ara fa dia manana 5 andro ialahy a, hanaovana fomba fialan-tsiny araka ny lalàn'ny fikambanantsika. Ka tandremo sao tsy tontosaina izany a! Antsoy fotsiny aho rehefa vonona ialahy fa hampita ny resaka ialahy any amin'i Bezalia aloha. Kolo FM nanolotra ho anao Lapan'i Bezalia, tantara nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Namantotosa, Djihad.